Ny hafatra nampitondraina ho anareo ry havana malala dia tena hafatra tsotra mihitsy. Ary roa izany hafatra izany. Ny hafatra voalohany dia izao, Mifampanompoa ianareo. Mifampanompoa ianareo. Izany ry havana malala no hafatra tian'Andriamanitra omena antsika. Mifampanompoa ianareo. Ary ny hafatra faharoa izay mifameno amin'izany, ary tonga dia azonareo izany izy, izao manao hoe, Mifankatiava ianareo. Izay ihany ilay izy. Tsy mila olona lalin-tsaina be ianao vao mahazo an'izany, satria ilay tenin'Andriamanitra hoe mifampanompoa amin'ny fitiavana. Dia ny hafatra voalohany, mifampanompoa ary ianareo e! Dia ny faharoa, mifankatiava ianareo. Andao hazavaiko aminareo ry havana malala ny dikan'izany hoe mifampanompoa izany. Eto izany dia matoanteny tena manokana no nampiasain'ny apostoly Paoly ry havana malala. Ny teny mahazatra antsika manko dia mifanompo, dia mifanompoa ianareo. Ary fantatray tsara ry rahalahy fa tsy izany no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Mipetraka eo mijery ny teny grika fa tena marina tsara io dikanteny protestanta io, izay somary nodikainy ny dikanteny iombonana eto Madagasikara moa izany satria somary nanisy lalina kely ry zareo mifanompo ianareo. Tsy marina izany, ny teny grika tena marina mifampanompo. Ary inona no dikan'izany hoe mifampanompo izany ry havana malala? Ny dikan'izany mifampanompo izany dia izao, raha resahako izao izay sy Pasitera Maholy, raha tsy izay nanary navotravotra, dia ohatra hoe za zany mampanompo an'i Pasitera Maholy, izany hoe izy manjary mpanompo ary izy mampanompo ahy, za koa miteraka ho toerana mpanompo, ampanompoiny, baikoiny aho hanao zavatra anankiray, irahiny aho hanatanteraka zavatra anankiray, ka izaho afaka mampiasa azy, mampanompo azy, mametraka ahy eo amin'ny toerana mpanompo, ary izy afaka mampiasa ahy manao izany, za afaka manao izany. Za ve afaka midika hoe mifampanompo fa tsy hoe mifanompo fotsiny akory. Inona no takin'izany? Ataoko ry havana malala fa misy zavatra telo izay takin'izany ampahatsiahin'ny Tenin'Andriamanitra. Ny voalohany havana dia izao, mba hiainantsika an'izany hoe mifampanompo izany, ny zavatra ilaina dia izao, fahasahiana lehibe. Fahasahiana lehibe. Izay ny voalohany. Ny faharoa, fanetren-tena lalina. Fanetren-tena lalina. Ary ny fahatelo, fanahin'ny fanompoana matotra. Za izany dia. Naniry mandrakariva ireo mitoritena ny Tompo ô! Rehefa mba mandeha mody ny olona mba mitondra mody izy fa tsy anaty nahoana ny toriteny tsara ka dia inona ny aty tsara hoa e! Mba tsy izany fa mba hoentin'ny olona mody ny hafatra nanirahana hampitaina inona ny antony nandaniako andro nantoriana ny vavaka nandraisan'izany hafatra izany nanomanana ny toriteny mody ny olona mody maina fa tsara e! Izay fotsiny dia fa tokony ho azonareo izany zavatra telo izany dia voalohany fahasahiana lehibe. Ny faharoa, fanetren-tena lalina. Ary ny fahatelo, fanahin'ny fanompoana marina. Ny voalohany, fahasahiana lehibe. Ny faharoa, fanetren-tena lalina. Ary ny fahatelo, fanahin'ny fanompoana marina. Izany angamba no takiana, izany hoe mpampanompo amin'ny fitiavana izany. Fa ilay fahasahiana lehibe. Inona moa izany hoe fahasahiana lehibe? Eritreretinareo ry havana, raha avy eo tsara ny fanazavako ny amin'ny matoanteny hoe mpampanompo eo, i Pasitera Maholy ve no niteny manao hoe, O ry Amir, angaha mpampony trano? Raha za mantsy hoe apetraka amin'ny toeram-panompo aza dia izy no mibaiko, fantany izao fa filohan'ny SJKM. Hein? Fa izy hoe angaha mpampony kanjo satria mipetraka amin'ny toeram-panompo aho, io toerana ametrahana ahy. Azonao izany ry havana? Fahasahiana lehibe izany ry Abrahama. Nefa izany no ampianarin'ny Tenin'Andriamanitra antsika, ao anatin'ny fiarahamonina kristiana, ao anatin'ny fifandraisantsika amin'ny maha samy mpanompon'Andriamanitra, dia mila manana izany fahasahiana lehibe izany isika. Raha lazaiko amin'ny teny hafa izany ry Abrahama malala, izay tian'Andriamanitra ataontsika dia izao, Sahia mangataka ny hafa hanao zavatra ho anao. Sahia mangataka ny hafa hanao zavatra ho anao. Sahia mangataka ny hafa hanao zavatra ho anareo. Ary raha miresaka an'izany ry Abraham malala, dia izahay ao amin'ny foibe voalohany nanao an'izany. Vao avy namita ny fivoriana mpiandraikitra ao foibe teto aminareo izahay. Fa taloha ry Abraham malala, nahazatra anay tao amin'ny mpiandraikitra foibe izao, nitahiry vola ny kitapo foibe foana no namatsiana ny sakafo iarahanay Zato miaina fa mahery moa izany satria le mpiandraikitra foibe fotsiny ny zato dia eo ny ny président synodale ny kalisin'ny sy ny sisa mahery miaraka ao dia mikitapo-bola foana dia indray andro nipoitra ny resaka manao hoe maninona moa tsika no tsy hangataka amin'ny fiangonana eto Antananarivo ny herinandro isika no miforeto a fiangonana fito na enina no ilaintsika dia vita ny fivoriana Jereo ve dia tsy tsy mba hanana fitiavana amin'ny sakafo antsika. Ah ka samy sahirana ny olona, efa betsaka ny aty ampananao an'izany ve ve tsy menomenona ve ny fiangonana. Ah fa zay dia niaina an'ity teny ity, raha andao tsika ho sahy hangataka ny fiangonana hanao zavatra ho antsika. Dia nandeha izahay, nandom-baravarana tany am-piangonana, vy nareo, zao aho vory amin'ny mpiandraikitra foibe an. Sao dia mba afaka misakafo anay ianareo? Ny valin-teny avy any am-piangonana ary dia valin-teny tena nandiso tanteraka ny ahiahin'ny mpiara-miasa. Fa tamin'ny fifaliana lehibe no nandraisan'ny fiangonana rehetra ireny farantaona. Ampy sakafo ny mpiandraikitra foibe. Aleloia! Izany misy tena fifaliana. Dia avy eo vao miresaka ilay mpitandrina. Pasitera, Prezida, vola amina miliona ny mety tsy tao anatin'ny tetibola. Ampiasaina io tompoko. Ary rano izy ry havana malala. Sahia mangataka ny hafa. Nanana fahasahiranana kely izay ry havana malala satria noho ny fepetra ara-pahasalamana dia te hanaja ny elanelana tsara tamin'ny fivoriana ny iraika février farany teo. Tsy atonina anay intsony ny tao amin'ny CFD ao Antanana hivoriana dia nitady toerana izay. Ary izay dia tsy mera mihitsy nangataka tamin'ny Pasitera Pasitera, andao rangahy eny Ambohitately natao ny fivoriana. Ny tombontsoa nareo tao Ambohitately, ny trano fiangonana atonina anay tsara. Ny akany malalaka tsara sady hivorian'ny sokajy no misy hisakafoana. Hoy ny Pasitera Maholy manao hoe, Eny ary e! Ohatran'ny tsy niera tamin'ireo birao koa izy io. Indrindra kely, ary tamin'ny fifaliana lehibe ny havana no nandraisana teo anay. Ary tena nahazo fandraisana, ary hoy ny mpiandraikitra ao foibe manao hoe, Amin'ny fe-potoam-piasana manaraka, vao tokony hotohizana aty ihany ny fivorian'ny MF an! Variana izany aho. Sahia mangataka ny hafa ny zava-dehibe ho antsika. Izany misy ny havana. Ary izany miaina ny fiangonana anatin'ny fifampatoana. Dia manararaotra azy izany izao mandeha fisaorana anareo ry havana malala mpitandro ny fiangonana eto Ambohidrapeto ny amin'izany fandraisana feno fitiavana izay tena nahafapo anay izany mihitsy nameno ny fepetra rehetra nahazoanay namita ny asa mafy natrehanay tamin'iny fivoriana mpiandraikitra foibe iny. Izay ny voalohany. Ka dia anjarantsika tsirairay avy izany miaina amin'izany. Mba sahy ianao mangataka ny hafa ny zavatra ho anao fa tsy mety hoe vitako daholo io, za ihany dia mahavita azy na tsy ianao koa tsy maninona. Zay mantsy ny faly mila mifampino confiance hoe sahy mangataka ny hafa koa mba hanao zavatra ho antsika. Ny faharoa, inona ilay faharoa teo? Fanetren-tena lalina. Fanetren-tena lalina. Raha ohatra isika ry havana malala asan'ny Tompo hoe mifampanompo dia manaiky izany isika hapetraky ny hafa eo amin'ny toeran'ny mpanompo. Manaiky isika hapetraky ny hafa eo amin'ny toeran'ny mpanompo. Ary io ihany ilay ilay tononkira fanevanareo teo mbola tsy noraina akory fa efa vakiko ny tonony. Misy izany hoe fanafoanana ny tena. Fanekena mihitsy izany mba hipetraka eo amin'ny toeran'ny mpanompo ka fanesena ny fiavonavonana, fanesena ny fitiavan-tena, ny fiheveran-tena ho zavatra rehetra, hipetrahana mihitsy eo amin'ny toeran'ny mpanompo. Ary izay no tononkira fiangonana voalohany, ny Filipiana toko faharoa, izay naveriny koa ao aminareo izao saina izao, izay tao amin'ny Kristy Jesosy koa nampianariny ny hevitr'Andriamanitra, tsy natao ho zavatra fikiry mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra, fa nofoanany ny tenany tamin'ny nakany ny endriky ny mpanompo. Nofoanany ny tenany. Tena fanetrentena lalina izany ry havana malala. Ary efa mijery an'i Jesoa Kristy isika. Izany fanetrentena izany fanetrentena mahagaga, mahagaga, za isaky ny misaina an'izany dia mamporitsina kely ihany. Izany dia mampihina dia vao mafy ny Jaona toko fahatelo ambinifolo sy Jesoa Kristy ilay Tompo sy Mpampianatra maninona? Manasa ny tongotry ny mpianatra. Manasa ny tongotry ny mpianatra. Ary sary an-tsaina ange e, raha akisaka amin'izao fotoana izao za zao ny zavatra nitranga tamin'iny fotoana iny, dia eritrereto manao hoe tsy niteny mihitsy ilay taminareo aho fa nanomana rano sy koveta sy seau aho dia ny tonga eto aho zany dia andeha hitehika hanasa ny tongotrareo diakona tsirairay eo. Ohatran'ny hoe izany fihetseham-ponao. Dia esory kely ny kiraronao ho sasana ny tongotrao. Izaho milaza aminao fa mampirintsina hatrany tampon-doha hatrany am-paladia ianao. Ity ahy ny filohan'ny fjkm mandroany kitoantreo fa lasa ny Mety izany no nataon'i Jesoa. Izany no nataon'i Jesoa ho ahy. Izany no nataon'i Jesoa ho anao. Tena fanetren-tena mihitsy anafoanana ny tena. Anafoanana ny tena eo anoloan'ny hafa ry havana malala. Ary rehefa mieritreritra an'i Jesosy isika isika, Ny amin'ny elanelan'i Jesosy isika. Jesoa ilay Tompo, ilay Mpampianatra, ilay Andriamanitra, ilay Masina indrindra. Mandohalika eo anoloan'ny mpanota, maditra, maloto, mpikomy, adala. Raha olona tsara rahateo moa sasana tompoko madio. Fa tsy izany, ilay olona sasana tompoko eo, mba anisan'ny sasana tompoko teo koa nge tompoko raha Jodasy Iskariote e. Fa nanasa ny tongony koa Jesoa. Izany itiava-marina. Raha ny fanahy fanetre-tena intsony Andriamanitra antsika ry havana, mandehana avy amin'ny fanetre-tena lalina. Fakam-panahy mora mahazo antsika ny fiheveran-tena ho zavatra ry havana malala. Noho ny antony samy hafa dia nateraky ny fiainana dia alaim-panahy hiavonavona isika. Mamelà hampahatsiaro anareo ny teny malagasy. Fa ny teny hoe fiavonavonana ry havana malala, ny fototeny ataoko hoe faharoa dia avona, avona, fantako indray izany. Fa ny mpandinika ny teny malagasy dia milaza fa azo atao mantelahadatra kokoa ka milaza fa ny fototeny voalohany. voalohany amin'ny hoe avona dia avo, avo. Ka ny atao hoe olona miavona dia ny olona mieritreritra ny tenany ho avo ary mijery ny hafa ho iva. Ary izany izany ny toetran'ny olombelona, mieritreritra mandrakariva ny tena ary ny hafa dia manjary ambany kokoa noho ny tena. Ny fanekem-pena ry havana malala dia mampifamadika ny fomba fijery. Dia hoy Paoly Maurice Samia manao ny avo mihoatra ny tena, izy indray no avo fa izaho no iva. Izany ny toe-tsaina sy ny toe-panahy iainan'i Jesoa Kristy iainantsika tokoa amin'ny fanekem-pena ry havana malala. Fa tsy hoe tsy hoe izaho filoha FJKM ka, za lehibe ka, za zao ka. Ah, tsia tompoko ô, tsia tompoko, mpanompo ihany e, mpanompo ihany. Ary izay ilay ilay tononkira fahafolo taona teo izay. Mpanompo ihany, ary mpanompo tsy mahasoa akory aza. Izany ihany no toerana ipetrahantsika. Dia mba hiaina amin'izany isika ry havana malala. Fa ny fahatelo farany ary, ny hevi-dratsy tsy hoe fahasahiana lehibe fotsiny, tsy hoe fanetren-tena lalina fotsiny, fa inona koa? Fanahin'ny fanompoana marina. Fanahin'ny fanompoana marina. Izany fanahin'ny fanompoana marina izany ry havana malala, dia ilay nambaran'i Jesoa ao Matio toko faharoapolo andininy fahavalo amby 20. Anisan'ny texte mbola tadidy izany an! Ny mahazatra antsika dia ny Matio toko fahavalo amby 20 andininy faharoapolo, indro raha momba anareo mandrakariva, fa tokony ho tadidio koa izany ny mifamadika amin'izay, ny Matio toko faharoapolo andininy fahavalo amby 20, ilay ilazan'i Jesoa mandeha fa ny Zanak'olona tsy tonga mba hotompoina fa mba haninona? Hanompo ka hanolotra ny ainy ho avotra hisolo ny maro. Izany ny fanahin'ny fanompoana. Izany hoe Fanekena hanao zavatra ho an'ny hafa ka handany sy ho laniana, hoy Jesoa hoe, hatramin'ny fanolorana ny aina aza, izaho vonona hanao an'izany. Notanterahin'ny Tompo izy fa tsy resabe akory, tsy kabary ny olona manao fampielezan-kevitra dia ho lany, fa tena fanoloran-tena marina mahatratra hatrany amin'ny aty fanahy, raha ampiasaiko ny teny malagasy, maninteraka hatrany amin'ny aty fanahy. Zareo namonto hatrany amin'ny hazo fanahy, izany nambarany sy nasehony teo amin'ny hazo fijaliana tamin'ny nanekeny ho faty ho antsika, nahatanterahany ilay teny mahafinaritra manao hoe, Tsy misy manana fitiavana lehibe mihoatra noho izao, manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Dia natolony ny ainy, satria izany no fanahin'ny fanompoana marina. Ny fanahin'ny fanompoana marina dia tsy vava mipetsopetsona sy miteny, fa asa tanterahana sy porofoina ka anekena hanao zavatra ho an'ny hafa hatramin'ny fahafoizana ny aina. Raha ny firiavana manaraka zavatra lehibe iantsoan'Andriamanitra antsika. Fotoana mahabetsaka ny olona be resaka izao fa kely asa no misy. Ka tsy resabe no ilaina. Ary mila miverina indray angamba any ilay kibily voalohany tsy dia asa fa tsy kabary. Mahalala tsara an'izany ity pilipily ity. Asa fa tsy kabary. Ary izany mihitsy ny havana. Mba mba ny filazantsika fa hanompo ny hafa, mba tsy ho teny atao, fa porofoina amin'ny asa tena tanterahana tokoa, aseho amin'ny hafa. Ary izany ry havana malala no iainantsika tahaka ny nataon'i Jesosy teo an, ilay hoe Izy miteny hoe mandehana nareo mifankatiava nareo an, vao tahaka ny itiavako anareo, dia Izy no mandeha manasa voalohany ny tongotry ny mpianatra. Izy no manao an'izany, fa tsy miteny fotsiny akory. Ary izany koa no iantsoan'Andriamanitra antsika ry havana. Ary izany no tokony hahafaly antsika. Na dia marina fa ilaina ny fandranjalanjana, ahoana moa no hoe ilaina ny fandranjalanjana? Isika izany dia eo amin'ny toerana misy antsika avy satria samy mpanompo avokoa ka mifampanompo araka izany ambara izany, miaina izany fanahy fanompoana izany dia tokony ho afaka hanao zavatra rehetra fa ao anatin'ny fandranjalanjana rehetra. Izaho dia tsy mampaninona ahy mihitsy rehefa mivory raha misy seza tokony ho bataina dia bataiko ny seza, za foana etsy kely izao. Za rahateo tia tranainy efa niaina an'izany mandrakariva hoe bata seza. Tsy misy olana amiko mihitsy zany. Fa zany dia tsy maintsy hiaina mandanjanjana satria raha mbola misy olona tokony hibata ny seza dia maninona raha mba tenenina ireo ankizy ireo président hibata ny seza fa maninona ianao no hibata. Mety ilaina tokoa ny hibaiko ny hafa fa mila maneho ohatra koa hoe tokony bataina ireto seza ireto ry ankizy. Tsy manana olana an'izany ary na ao an-trano aza rehefa misy fotoana mba reraka aho, reraka mipetraka mandeha tonga beka foana amin'ny fortuner koa dia rehefa tonga ao an-trano za no miborosy trano, ny zanako io zaho no miborosy trano ary mahafinaritra zany, iny zany ilay Jesosy mba ataoko e. Fa ny fanahy mifampanompoana, ny zanako mila teneniko hahay manaja ahy fa za koa mba manaiky manao izay zava-panompoana tokony ho ataoko. Mba manasa vilia koa indraindray, mba mandrehitra afo savon koa indraindray. Ary tsy mampanina ahy mihitsy izany. Tsy manome tsiny ny vadiko na ny zanako hoe tsy manao tsia, fa misy fotoana koa mba manao an'izany. Rehefa mba tsy mitady fivoriana aho, rehefa tsy manomana ny tontolo-teniko sy ny fampianarako conférence rehetra ataoko, fandaharako any amin'ny radio sy ny televiziona, dia mba mandrehitra afo saribao koa e! Izany, mba mamafa trano koa e! Zany. Mba manasa vilia koa e! Satria ao anatin'ny tokantrano no anombohana hiaina izany fanahin'ny fanompoana izany avy ao anaty. Fa misy olona rehefa ety ivelany dia tena fatra mihitsy hoe ao an-trano mba manao ny dadany hoe hoy hoy tsy mandray ravo be io. Tsy mety izany! Izany ny fiainana fa manomboka ao an-trano no ivelomana ny fanahin'ny fanompoana. Ambarana ny toriteniko aho. Satria mizara roe ny toriteny koa raha izay zany toriteny mizara telo. Ny voalohany mifampanompo ianareo. Inona ilay faharoa teo? Mifankatiava ianareo. Mifankatiava ianareo satria ny tenin'Andriamanitra hoe mifanompo mifampanompo amin'ny fitiavana. Mifampanompo amin'ny fitiavana. Mifankatiava ianareo. Ny fitiavana izany ry havana malala no fanoitra fototra, ataoko fa azonao izany teny malagasy izany, ny fitiavana no fanoitra, izany hoe ilay hery manentana fototra antsika ao anatin'ilay fifampanompoana, eo amin'ny zavatra atao, eo amin'ny fifandraisana, fifandraisantsika mianakavy, ny fitiavana ihany no tokony ho hery manentana, hery manery antsika hanao izany rehetra izany, fitiavana ary ny fitiavana ihany. Mamelà anao ireto fanamarinana telo ireto rehefa miresaka fitiavana isika. Izany fitiavana izany dia raha dia ilay fitiavana agape. Miverina kely amin'ny teny grika aloha dia mety an'izany, fitiavana agape. Fa io fitiavana io koa dia fitiavana masina. Fitiavana masina. Ary ny fahatelo, io fitiavana io dia fitiavana miasa. Hoy ihany hoe fitiavana agape, fitiavana masina, fitiavana miasa. Fitiavana agape, ahoana moa izany? Rehefa mijery ny tontolo ny teny grika ny amin'ny fitiavana isika dia lavalava ny eros, ny philia, ny agape sy ny sisa. Dia asongadin'ny Soratra Masina amintsika fa izany agape izany dia ilay fitiavan'Andriamanitra, ilay fitiavan'Andriamanitra miasa eto anivon'izao tontolo izao, ka ny manavaka an'io fitiavana agape an'Andriamanitra io dia ilay fitiavana tiany tsy misy itiavana azy. Ny fitiavantsika amin'ny ankapobeny, na eros io na philia io, mamelà tsy hiditra amin'izany ny amin'ny fotoana, dia fantatrareo rahateo moa satria nareo tsara mpampianatra eto, dia ny fitiavantsika dia mirona amin'ny tiako satria. Tiako satria tsara tarehy, tiako satria azoko tombotsoa, tiako satria izao. Fa ny fitiavana Andriamanitra fitiavana tsy misy satria. Izany izy ry havana malala. Tiako fotsiny amin'izao. Ary ny marina kokoa aza, tiako na dia aza. Tiako na dia tsy misy itiavana aza. Inona moa ny itiavan'i Jesoa e? Ianao angamba vao misy itiavana. Izaho dia tsy hitako inona ary ny itiavana. Tsy hitako mihitsy. Olona tsisy ilana azy, mpanontaniko ny tany, adala, miady aminy foana. Efa tenenina indraindray fa tsy raitra anarina mihitsy. Mbola ny tiako antsoina koa. Inona ihany ary ny itiavanao an'ity Monja izao? Tiako fotsiny ianao e. Tiako. Ary fitiavana mahagaga. Zany ny ahy zany no nahaboababo Christian Jesoa. Za tena ratsy. Tsy hitako mihitsy itiavanao hoe tiako ianao ka. Tiako ianao. Je t'aime à l'infini. Zany ve ny fitiavan'i Jesoa sy anao e? Zany ny fitiavanao? Avy amin'ny fitiavana zany, rehefa niantefa taty amiko, nanjary noraisiko, nanjary hery mahagaga miasa ao anatiko, nahafahako nitia azy kosa, ary tsy nitia azy fotsiny fa mitia koa ny olona mpiara-belona amiko. Izany hoe tsy misy fitiavana afaka mitia azy ary mitia tanteraka. Ary afaka mitia ny hafa koa, mety ho olona faran'izay tena tsy tiako mihitsy ary tsy hitako izay itiavana azy fa mahatsiravina ahy raha mijery azy aza fa tiako ianao. Raha ihany izany ny valinteny kristiana ravamana. Izaho izay nitiavina tamin'izaho tsy misy itiavana ahy fa mahay mitia azy izay tsy misy itiavana azy koa. Eo amin'ny fifandraisana rehetra, izany ny fitiavana agape an'Andriamanitra. Ary tsy hoe ao anatin'ny faharatsiana fotsiny. Fa izany fitiavana izany fa manjary mihoatra ny endriky ny fanavakavahana rehetra nateraky ny fiaraha-monina. Nitsangana eto aho izany dia tsy afeniko fa dia mifofo foana, efa nitete aho tamin'ny andron'i Pasteur Andriamanjafy Richard mbola mpianatra kely aho tamin'izany, tsisy fotsy misy eo am-bokona iray aza tamin'izany fotoana izany. Mahatsiaro. Anisan'izay hiady ho amin'izany izy, indrindra moa sy ny vadiny tao anatin'ny Conseil Communiste des Églises fa ary tsy izany tantara lehibe izany. Anisan'ny tolona nataon'ny Filoha Teknika Fiangonana ny ady amin'ny fimoahana fanavakavahana rehetra, ny andanian'ny fiangonana azy tamin'ny ANC tany Afrika Atsimo, ny andaniany tamin'i Martin Luther King tany Amerika tamin'ny ady amin'ny fanavakavaham-bokotra, sy ny sisa Ny fitiavana agape an'Andriamanitra io mihoatra ny lova rehetra navelan'ny tarazon'ny tantara teo amin'ny lafiny saranga, firazanana, harena, fahaizana, ka ny olona rehetra ao anatin'ny agapen'Andriamanitra taranaka iray ihany, fianakaviana iray ihany, araka ny lohatenin'ny boky malaza nosoratan'i Mahatma Gandhi hoe Tous les hommes sont frères. Azonao ny havana malala, mantsy Andriamanitra amintsika. Izany mantsy no Andriamanitra amintsika. Izao tontolo izao tsy ny firehan-kevitra mitsoka, atsoka ny rivotra politika indraindray, atsoka ny rivotry ny fiaviana sy ny sisa dia mitady antsika te hanavakavaka. Fa ny agape-n'Andriamanitra mampiray antsika. Ka ao anatin'ny finoana kristiana, raha mibebaka eo amin'ny finoana kristiana mantsy io, ny batisa iraisantsika dia mahatonga antsika ho olona iray ihany, rahalahy sy rahavavin'i Jesoa Kristy. Jesoa no lahimatoa antsika ary isika zandriny avokoa. Na mainty io na fotsy io na ambony io na ambany io, na sinoa io na karana io na amerikana io na malagasy io dia noho ny batisa iraisantsika iray ihany isika. Na mahay io na tsy mahay ny diplôme folo dix-sept io iray ihany io rahalahintsika sy rahavavintsika io. Na manankarena io na olona faran'izay farany io iray ihany isika ao amin'i Jesoa Kristy. Ny agape-n'Andriamanitra mihoatra Ny lovan'ny tantara sy ny tarazon'ny fiarahamonina rehetra ry havana-malala no miteraka fanavakavahana. Ary izany no antson'Andriamanitra antsika, Mifankatiava ianareo, mba tsy hisy ao anatin'ny fiainan'ny fiangonana ny hery an'ireny fanavakavahana izay indrisy, izay indrisy, lazaiko amim-pahendrentena sy amim-paha-amin'alahelo aho, indrisy, indraindray hita taratra any am-piangonana, rehefa rehefa tonga izany ny ny foibe na soa-dapahantany ametraka amin'ny tany, hoy ny fiangonana. Pasitera, iza no tena hoe Irany? Ah, zay tsy tia tana vehivavy. Manjakany io ah! Mpanompon'Andriamanitra io ve io e? Tsy za niantso an'io fa Jesoa. Zay hono tsy tia pasitera vehivavy hono. Satria za, ary zay no mahatonga ahy tsy misy intsony na lahy na vavy. Ny maha lehilahy sy ny vehivavy tsy anton-javatra intsony hanavahana hoe tia ekena, tia tsy ekena. Avy eto amin'ity tany iray ity dia fantatrao tsara fa nisy fiangonana tsy nanaiky mihitsy ny hisian'ny dekona vehivavy nandritry ny taona maro. Fa mbola ady hevitra mafana fa vao nekena hoe mba hisy dekona vehivavy izany. Fantatrareo izany fa tsy ho lazaiko tompoko. Ary izany izy ravana, ny agapen'Andriamanitra dia mitady antsika hihoatra an'izany. Mampalahelo ny ahita antsika ato anatin'ny fiangonana ravana. Efa vita moa izany aloha ny fifidianana teto tany amin'ny fiangonana tany taona maro lasa, efa taona maro lasa izany. Dia mbola eto am-bava izay fa inona atao ny fifidianana dekona misy olona mitety trano. Dia rehefa mila miteny trano dia mahita indray nareo mifidifidy an'izany an, fa ireny mpiady fa tsy tompom-piangonana. Andriamanitra oa! Fa iza amintsika no tompom-piangonana? Jesoa miteny ahoriko ny fiangonako! Vao perikopa tamin'ny heriny androany izany. Fa iza ianao no Jesoa miteny hoe fiangonako? Dia tsisy an'izany mpiady sy tompom-piangonana izany ato an'i Jesoa ny fiangonana. Izany nefa ny zavatra iainantsika indraindray. Misaotra an'Andriamanitra vita mbola kely moa nareo tsara taiza tsy misy an'izany mihitsy. Fa tsy maintsy mieritreritra an'izany tsika, miaina fitiavana agape, mifankatiava ianareo, ivelomy agape an'Andriamanitra. Zay ny voalohany. Fa io fitiavana io ihany faharoa dia fitiavana masina. Fitiavana masina. Fitiavana masina ahoana moa? Raha mamaky ny Galatiana toko fahadimy tsika ry havana malala dia tohizan'i Paoly eo ny resaka momba ny Fanahy Masina. Ary izay izany no anazavany an'io fitiavana io. Raha izay no hazavaina ny fitiavanareo. Hoy izy manao dia mandehana araka ny fanahy dia tsy ahatanteraka ny filàn'ny nofo ianareo. Fa ny vokatry ny fanahy dia fitiavana. Ka ny fitiavana izay tian'Andriamanitra hiainantsika ry havana malala dia fitiavana vokatry ny asan'ny Fanahy Masina. Dia inona no ateraka izany? Ny fitiavana izy dia fifaliana, fiadanana, fahari-po, famoram-panahy fa tsy olona kizikizitina. Izay misy fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy fa tsy olona mora miakatrakatra, fahononam-po, tsy misy lalàna mandroso izany hoy izy, ary ny mifanohitra amin'izay, izay asan'ny nofo tsy avy amin'ny Fanahy Masina, dia inona kosa izy? Ny mifanohitra amin'io asan'ny Fanahy Masina io dia dia fijangajangana e! Fijangajangana, voalohany indrindra, ny miharihary ny asan'ny nofo dia fijangajangana. Ny fitiavana masina ry havana malala dia fitiavana madio manohitra ny fijangajangana. Ary tsy maintsy mieritreritra an'izany tsara isika. Sao dia hoe, ah tsy ianao no mifankatia e, mifankatia e, mifankatia, dia vadinao ilay hoe je t'aime, azafady a! Tsy vadin'olona mihitsy no roanao amin'olona, saingy hoe, ah za no tena Andriamanitra, mifankatiava ianareo e! Tsy azo raisina be ohatran'izany akory ny soratra masina. Za nefa milaza aminareo amin'ny malahelo aho, fa misy olona miditra am-piangonana isak'alahady, vadin'olona no adalaina. Manao fanompoana anatin'ny fiangonana, vadin'olona no adalaina. Ary rehefa tsapako an'izany nareo, za zany dia nanao fanamby rehefa lasa filoha Ezekiel manao hoe, hamangy fiangonana Ezekiel iray isak'alahady aho. Za zany mety fiangonana farafahakeliny 52 taona ray, farafahakeliny. Nandeha aho tamin'ny toerana anankiray dia hoy ilay pasitera, ah, efa tonga eto ianao président fa ataovy ny toriteny, asa niteboka ahy ny manana leo taminy izy, eny mba. Niteboka tamin'izay dia niresaka an'izany fijangajangana hoe, zao ny havana hoa, ny kristiana dia masina. Ka raha ohatra misy aminareo eto an, manadala vadin'olona rehefa vita io toriteny dia raiso ny téléphone anao. Dia juste. Allo ranona? Dia anao, ahoana akia chérie a? Dia amaly, dia valizy mbola hoe vita hatreo ny antsika. Dia ahoana? Fa ahoana? Avy nihaino toriteny aho ka kristiana masina, vita hatreo ny antsika. Dia kristiana, ho azy atao anah zany fa. tandrify amin'ity toeran-tsotra ity Dia valio aho hoe mitsambikina raha sahy. Satria zavatra andrasan'Andriamanitra amintsika anie rehefa mazava ny sitrapony ireo, fankatoavana tsy misy aretina, tsy lalaovin'ny olona amin'ny fihetseham-pony eo akory. Dia nipetraka aho efa vita ny toriteny. Dia mivavaka aho, mipetraka teo izay sy pasitera aho fa niteny hoe pasitera misaotra président, esory ilay efa mahazatra ahy. Fa ny tohiny tsy nahazatra ahy. Hoy pasitera tamiko hoe nahazo tsara eo izay. Ahoana ary angaha e? Zany ilay izy. Za tsy hanonona hoe ilay sokajin'olona fa mamerina. Reo any reo any reo. Efa miteny foana. Mifangara-bady, mifangaratra sipa. Bon, miala tsiny, za mbola tsotra be mihitsy miteny. Mamelà anefa fa tsy zatra an'izany nareo. Zany iainana anatin'ny fiangonana. Nahazo tsara ve zay izy? Andriamanitra. Zany ny iainan'ny olona ao anatin'ny fiangonana. Soron'Andriamanitra fa nareo tonga taty, tsisy an'izany mihitsy. Zavatra mahafinaritra zany. Zavatra mahafinaritra. Fa any amin'ny toerana sasany izany naleha izany mbola velona izany pasitera izany. Fa tsy hoe fa maty akory. Tena namporisihina Jesoa. Za izany no miteny tsy mahalala mihitsy an'ilay toerana, tsy mahalala mihitsy ny zavatra misy. Mihaino fotsiny ny Tompo aho no manao toriteny koa, inona hoa no tianao ho tenenina amin'ny fiangonana io Jesoa fa hiteny aho. Dia noteneniko. Hay vita izy, hoy Pasitera, za mihitsy no zavatra iainana eto. Ry havana malala ô, ny fitiavana dia antsoin'Andriamanitra fitiavana masina, fitiavana avy amin'ny Fanahy Masina, izany fitiavana tsy ringanantsika sy fandraisantsika izany. Tsy maintsy mitandrina mantsy. Aleo ambarana azy ary, io fitiavana io ry havana fitiavana miasa. Izany hoe ny fitiavana amin'ny maha fitiavana azy dia matetika heverintsika ho ilay fihetseham-po, sentiment foana, zazala ny fiainana, ny ankamaroan'ny dia miteny ny fitiavana dia fihetseham-po. Aa tsy fihetseham-po fotsiny ny fitiavana ary tsy fihetseham-po loatra aza fa mila miverina any amin'ny famaritana nataon'i Eddy Andriamalala isika, Emilson Daniel Andriamalala. Ao amin'ny literatiora malagasy dia efa nilaza ireo ny fitiavana dia finiavana. Ary marina izany. Marina ara-tsoratra masina izany ry Abrahama. Rehefa mamaky ny Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo manontolo ianao dia matoanteny milaza asa daholo no ambarany ao. Ny fitiavana izao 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 izao. Matoanteny miasa. Ahafantsika eto fa ny hoe matoanteny dia milaza asa ao anatina filantirana. Ka ny fitiavana marina ry havana dia fitiavana miasa. Fitiavana manompo. Ka izany fanekena izany dia aseho amin'ny teny izay tenenina satria ny teny dia asa an! Ny teny dia efa asa rahateo. Ny teny dia ny raha ohatra ka hibaiko ny pasitera Maholy aza aho izao hanao zavatra, tsy hoe satria koa hoe za lehibe, za zany izao mampanompo azy, dia hiteny hoe Maholy, dia tsy Maholy, mandehana elah, tsy tena za mihitsy aho. Zany no izy. Satria tsy maintsy ny teny ataoko dia tsy maintsy ho tenim-pitiavana ihany. Na dia manaiky hanompo azy izy. Azonareo izany ry havana ka ny teny atao dia tsy maintsy manamboatra izany fitiavana izany. Fa toy izany koa ilay fihetsika atao, ny fihetsika atao izay ifandraisantsika amin'ny hafa dia tsy maintsy hanampo izany fitiavana izany avokoa. Azo hitanina lava izany ry havana malala fa indraindray alaim-panahy ny olona Dia alaim-panahy ny olona tsy hahaleo amin'ny tsy hiteny izy hoe tsy tia anao fa ny masony mijery fotsiny dia efa milaza hoe tsy tia anao aho. Nanao hainitoziama mitoriteny niaraka tamin'ny mpianatra aho tamin'ny alakamisy, izay aho vao nahafaka niverina nampianatra indray ao amin'ny faculté de théologie. Dia hoy ilay mpianatra nitoriteny, ary izy io avy any amin'ny faritany tany angamba ao Evanjelisol any. Lany izy fa nandeha tamin'ny toerana anankiray aho, dia ny zavatra nataon'ilay kristiana tamiko, nijereny hatrany tamin'ny tokatra ilay mpanadio. Ary tokony tohina mihitsy izy fa ho toriteny natao zany dia zany miresaka ny amin'ny fampanompoana zany zany miantso Andriamanitra jerena hatrany tampon-tokana ilay faradia dia jerena hatrany jerena ny kiraro jerena tsy miteny ilay olona fa asehony amin'ny fihetsika fotsiny hoe tsy tena tiako ianao raha lasa navavy malalako Aoka isika mba hanana izany fitiavana miasa ka aseho amin'ny teny, aseho amin'ny fihetsika ankoatra an'ilay asa efa nasako tany aloha teo. Izay daholo ry havana ny hafatra nampitondrain'Andriamanitra ahy ho anareo ary manana fifaliana lehibe afaka mizara izay aminareo amin'izao faran'ny fotoana izao satria itony teny fanetry itony moa izao Sady manolotra ny ankehitriny ny filovana ny hoavy an! Dia ny 20 taona ho avy aloha tena ho fotoana hisian'ity fampanompoana marina, fampanompoana marina mihitsy hiainanareo araka ny tenin'Andriamanitra fa tena hisian'ny fihavaozana eo amin'ny fitiavana indrindra koa araka izany fifankatiavana ambaran'ny tenin'Andriamanitra izany. Ny Fanahy Masina izay raha nazava an'izany tamiko dia hanomana izany ny fonareo ry havana malala ka hiainga amin'ny faharisihan-dahatra amin'i Jesoa Kristy maty sy nitsangana tamin'ny maty isika. Fa ny asa famonjen'i Kristy nalefany ho faty sy nitsangana tamin'ny maty ho antsika teo amin'ny hazo izay no fototr'izany fanompoana izany. Eo ny fanompoana fara-tampony ilay Andriamanitra manompo ny olona ka manolotra ny ainy amin'ny fahafaham-baraka eo ampovoan'ny antokom-pitia. Anakoron-jiolahy anakoron-tahaka hoe Jesoa izany no chef de gang. Izany ny zavatra mitranga. Fa Andriamanitra manaiky hanompo amin'ny fanetren-tena faran'izay ambany indrindra. Hanompo ahy ny mpanao. Miainga eo izany. Ary anatin'ny fahaizana sy ny fanekena marin'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy no ananantsika hery sy faharetana ary fifaliana eo amin'ny fanatanterahana izany. Dia mitsodrano ry havana malala, mitsodrano Pasitera Mamonjy Anakavy amin'ny 20 taona ho avy, mitsodrano ry Fiangonana malala amin'ny fiarahanareo miasa, hiainanareo izany, dia ny voninahitr'Andriamanitra mila apetra ny Fiangonana handroso hahatonga ny Fiangonanareo ho fitahiana ho an'ny firenena araka ny Exode ny Genesisy novakitsika teo momba an'i Abrahama. Ary ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.